Tonga soa ato anatin'ny fandaharana indray tsika rankizy a! Challenge vaovao avy any amin'ny TikTok indray ity a! Ohatr'izao izany ny ataonareo rehefa hoe any amin'ny rehefa ohatra nareo ka te ho lasa superstar rehefa mpandihy dia tsy maintsy mitsikitsiky ohatr'izao foana ny atao. Alefa akia neny a! Ity indray ny challenge manaraka. Raha ohatra isika hoe sendra nidirana angano indraindray a, dia aza kivy ry zareo fa mitohy foana ny dia, tsy maintsy mitraka, maka aina tsara dia tohizana foana ny dia. Lasa ary tsika e! Dia ohatranao teo raha ohatra ka le social media reny lasa olombelona. Zao abonneo abonneo e! Dia ohatr'izao le mangataka like like anaty Facebook, like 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 daholo. Rehefa lasa olona zany dia ohatr'izao no atao. Alefaso rangahy le comment a, midongy commentaire daholo ny alika rehetra rehetra. Ity indray challenge manaraka ity. Ho anareo izay mianatra dokotera dia ohatr'izao ny ataonareo izany rehefa le ohatr'izao daholo ny ataon'ny olona rehetra rehetra rehefa le tafiditra miasa voaloha dia dedaka be daholo ny alika rehetra rehetra. Dedaka be daholo, mifoha vao maraina. Rehefa tapitra amin'izay fa herintaona dia manomboka leo amin'izay, le ty e. Reraka be aho zany, kamo be aho zany andeha hiasa nefa tsy maintsy atao. Dia lasa kamo mifoha maraina a, any amin'ny amin'ny dimy sasany amin'ny enina sasany any indray vao mifoha fa tsy mifoha vao maraina ohatran'ilay taloha intsony. Lasa kamo be ny maso mibintina fa satria variana miari-tory ihany koa etsy andaniny. Rehefa manomboka efa tapitra herintaona 2 taona iny amin'izay efa ao anatin'ny asa dia manomboka tena kivy ratsy amin'izay. Nefa moa izany ny asa tsy maintsy atao na tiana na tsy tiana e. Tsy te hihinan-kanina eo angaha ty? Zay rangahy le challenge fa tsy tia resaka challenge vaovao. Hello my name is Suzy. Jerenareo kely le télé le solomasoko tsara tarehy. Zay rangahy fa misaotra betsaka.